Matéroto Incourt-en-Jarne, route des hydrocarbures, téléphone 22 233 39. Matéroto Tamatave, impasse Mazave, téléphone 53 306 96. Nos techniciens voient ce que vous ne pouvez pas voir. Matéroto vous présente Fan de moto. Kavalina chano yara pa kona opana kafandarana fantomoto zavatra maro ny tatsika ho amin'ny vity an fanan'ny boatsika fandarana dia mafantatra anao izay forte focus break. Pierre Berlin Ford Focus un litis pour Jay nous est un attendant de défendre la one unity dans la fonte technique anti Pierre Ritin Rissaina dia madame Soul Kiziti un litis TI VT 4 cylindres en ligne 6 injections électroniques multipoint et dans un moteur en bonne ligne de course dia 125 chevaux des yens du bois de vitesse dia manuel la 5 rapports avant 6 marches arrière rai et au milieu de la course en dia itana ABS 6 4 freins à disque ary frein MZ raha ny ao anatin'ny fiarakosindray no resaina dia hitana seza dimy izay vita amin'ny lamba avokoa ny seza amin'ny mpamily dia afaka ovaovaina araka ny alavan'ilay mpamily ary ny seza eoaloana dia sport en V miaraka amin'ny traversa surlevé izay afaka afanaina ihany koa toy izany ihany koa ny colonne de direction izany hoe afaka ovaovaina amin'ny alavan'ny signalaliny ahitana airbag ihany koa ity fiara ity izay natao hiarovana amin'ny mpamily sy ny mpandeha amin'ny loza izay mety hitranga. Misy air conditionné automatique Bison, 6 suspensions sport, un masque pour anti-fiara ity. Ni famblina mo dia multifonction, ary ny fitaratra rehetra dia elektrika sy opaka avokoa. Ahitana prise 12 volts aoriana. Ici mo dia verrouillage centralisé, sy télécommandé à distance. Ahitana autoradio, izay mahavaky MP3, sy kapila mangilatra, izay miaraka amin'ny haut-parleur IN, ary misy connectivité USB ihany koa. Ny essuie-glaceny ity fiara Figo ity aoriana dia miaraka amin'ny lave-glace ary ny lunette arrière de givrante. Raha ny ivelany kosa indray no resahina dia ahitana essuie-glace ny aoriana izay miaraka amin'ny lave-glace ary ny eo aloha kosa dia essuie-glace miaraka amin'ny capteur de pluie. Ny rétroviseuran'ny mpamily dia affaiblissement automatique. Ny rétroviseur ivelany kosa dia électrique misy clignotant sy mamoaka hafanana. Ny sisiny fara dia noir. Misy feu anti-brouillard eo alohana sy aoriana ity Ford Focus ity. Ny lunette arrière dia chauffante ary misy troisième feu d'arrêt. Marika poche sy ireo karazana pièce izay vokariny toy ny courroie, batterie, ny filtre sy ny plaquette de frein indray no fanadihadiana hoentina aminao manaraka izay iarahana amin'ny poche car service hatrany. Isan'ny marika iray tena fampiasan'ny olona maro maneran-tany ny marika Bosch. Manana tombony isika eto Madagasikara. Ampiasa izany satria dia misy ny Bosch Car Service izay mampanjanjara ireo vokatra Bosch ireto eto amintsika. Mitana ny laharany voalohany marika Bosch rehetra eo amin'ny resaka bateri sy ny bougie. Ary ny toerana faharoa kosa raha eo amin'ny essuie-glace raha ireo mpamily fiarakodia no nanontaniana. Maro ireo mpanamboatra fiara no misafidy ny ampiasan'ny vokatra Bosch noho ny hatsaran'ny kalitao an'izy ity. Na ny atelier na ireo automobilista dia mampiasa ity avokoa noho izy manana ny système de freinage ny voaka farany na ny dernier cri ao ihany koa ny batterie izay maharitra ela ny essuie-glace avolenta sy ireo filtre habitacle izay mampihena ny émission polluante. Ny Bosch dia manome antoka sy filaminana ho an'ireo mpitondra fiara ary manajany tontolo iainana ihany koa amin'ireo vokatra izay vokariny. Ny Bosch dia manana ireo karazana pièce
izay tsara kalitao sy maharitra ary mety amin'ireo karazana fiara rehetra toy ny bougie, batterie, courroie, bobine, plaquette de frein, filtre, essuie-glace ary koa ny pompe à essence. Aza dimy fa misy tolotra manokana manomboka izao hatramin'iraika amin'ny 30 volana aogostra 2024 izay mety azahoanao fihenam-bidy 20% amin'ny plaquette de frein Bosch. Taterana ny alahady lasa teo, tena merci à tous ka ny kartindrasiny, mpilalaomarino nandray anjara, anisan'izany ny amateur sy ireo manana lisansy amin'ireny fifaninana ireny. Tsara ny manamarika fa izy ity moa dia course amical. Ny alahady lasa teo no nanatanterahina ny kartiny racine izay nahitana manche efatra. Yeah.
anakatila kita lady amina vina non magici dire dire tende fasaina non si same need in magici si chiarule piarati anakatila kita Andreo Pandrianzar, izay nahitanareo efa matihanina sy ireo izay vao nandrianjara. Ny kosandroany nafinaritra ka, nafinaritra be, malgré le pépin kely be da be nitranga teo, mety tsara. Misy découverte ho an'le piloty vaovao eo amin'ny tontolon'ny kartina de zany piloty sasany koa moa ny piloty teo aloha izay efa nijanona, misy ny verina ndray. De igny mba tena antenaina hoe mba itoy foana le izy mba ahafahan'le pilote fofaro miverina. Voalohan'ny course nety tsara fa nisy an'iny izy de simba tanteraka izy hoe ny moteur tsy fantatra inona nahazo anazy teo moa fa tsy vitana intsony le izy. De ny châssis mety misy zavatra miderèka la no any fa tsy voahenjika intsony le izy. C'est une histoire de m'entraîner un peu pour la course pour une course à la Réunion le 16. C'était génial, il y avait des accrochages au départ, mais bon, je suis bien partie en fait. Et il y a eu des échanges de cartes et tout, bah, je sais pas, j'ai trouvé ça amusant, c'était amical en fait, voilà, c'était pas compétitif en fait. J'ai préparé cette course vendredi, je me suis entraînée toute la journée et hier aussi. On a fait des réglages niveau pignon, couronne, voilà. Bah justement, c'est une course amicale, c'était pas une compétition en fait. C'était plus amical que compétition. Le 16 août, j'ai une compétition à La Réunion et c'était juste une histoire de me préparer en fait pour rouler là-bas. Et puis voilà, je pars le 13 pour rouler à La Réunion. Je fais du kart depuis, ça fait 5 ans. C'est ma première course en pro-am et je viens de la Kart Cup en fait. C'était super pour une première expérience, c'était vraiment bien. Mais bon, à cause de quelques soucis techniques, j'ai dû suivre la course derrière en fait. Et c'était bien, c'était motivant. En fait, on n'a pas préparé ça, on est juste venu aujourd'hui pour courir, mais pas de préparation vraiment. Donc, c'est amical, c'est vraiment bien comme ambiance, il faut venir. Nafana de nafana est-il à l'OIT ? Na dia course amical là, ça s'achit. De ça, on y est à Kavkoui, le plat lauréat, du championnat Yeremit. À ma course amical là, dia, si une fin de jaïtou, une épiphanie na mince, et le plat lauréat, dès une la lauréat à plat laïn. Nistam ni réopiphanie na za. Ny famadika karamihitsy mpilalao anisany songadiny indrindra izany teto noho izy nitarika hatrany nandritr'ireo manche efatra izay nitanterahina mbola izy reretreto no fifaninana vehivavy nandray anjara amin'ny itony fifaninana kartina itony toy izao ary nivokatra ity lalao ity karta numero 111 no nanana ny point tsara indrindra valo amin'ny telopolo izay janona moa no nitondra azy
Ny carte numéro 18 no faharo izay nahazo 25 i John no nitondra azy ity ary ny fahatelo dia ny carte 13 nahazo ny 20 izay noentin'ny naina Jean. Ny androany zany dia course club zany hoe course hors championnat ilay izy fa na izany ary manaraka règlement any mba hahafana hoe fanazaratena fa sady fangalana plaisir koa. Miady ilay izy satria nankabeazany mpandray anjara tamin'ny championnat dia tao daholy. Misy koa ireo izay avy any amin'ny location, ilay manao an'ilay carte cup izay tonga nandray anjara tamin'ny Rotax ary hita fa tena efa manana niveau koa ry zareo. Nafinaritra amin'ny bagara satria tany amin'ny peloton rehetrarehetra teny nisy niadiady dépassement, nisy tetakeo koa teny an-dalana teny dia nafinaritra moa izany fa misy ny espoir antsika dia miconfirme ary zareo niala avy any amin'ny location izany tonga any amin'ny Rotax miconfirme manana vitesse. Fa misy koa ireo izay sangany fa tsy dia hitahita intsony toy ny Jeanne Fantini ohatrany izay nampiseho ny tena talentany androany satria izy nahazo ny manche rehetrarehetra. Amin'ny volana septambra ndrasika mifankahita na amin'ny championnat de Madagascar Rotax na ny amin'ny carte cup dia mandra-patonga amin'ny volana décembre tsy adino ny trophée international de Madagascar izay andrasantsika vahiny amin'ny fin novembre dia izay ny programmantsika mandra-patonga amin'ny farany taona. À la prochaine et c'est parti pour le goûter. Inona no atao hoe carte de la route? Izaho no tokony ampiasa izany. Izay indray ny fanadihadiana entsika mamarina ny fandaharana ity ho amin'ny anio izay iarahana amin'ireny mpampianatra amin'ireny auto-ecole ireny. Zavatra iray izay tena ilaina amin'ny fiainana andavanandro tokoa ny fahalalana sy ny fampiarana ny code de la route satria ny code de la route dia fidambaran'ny mpandamina sy ny lamina amin'ny fifamovozana. Izay tsy voatery ny fiara, ny moto, ny posy na ny sarety ihany fa na ny mpandeha tongotra tokoa dia voakasika izany avokoa sy ireo izay mampiasa ny lalana rehetra. Izy ity moa dia natao mba hojain'ny rehetra izay mampiasa ny lalana mba hisihan'ny fifamovozana mirindra. Amin'ny ankapobeny zany aloha ny code de la route dia tokony ho ampiasain'izay rehetrarehetra mampiasa ny lalana. Izay moa ny définition amin'ny fampianaranay ary ao anatin'ny lesona mipetraka mihitsy. Ny zavatra misy fotsiny dia indraindray ilay izy angaisin'ny olona tsy mifampianarana hoe vita mifianarana dia vita mifanadinana dia adina. Fa aminay ny code de la route indrindra ho an'ny olona efa nandalo ny fampianarana dia tokony ho ampiasainy amin'ny fiainana andavanandro mandrapikipo maso satria ny permis rehefa délivré ny centre immatriculateur dia asiany soratra hoe permanent zany hoe maharitra mandrakizay zany ny ampiasana an'ilay izy zany hoe fahalalam-pomba zany fahaiza miaina tokony hoentin'ny olona miaina andavanandro raha mbola mamily fiara koa izy na mandeha tongotra na ao an-tokantrano zany. Misy fitsipika telo zany fehezina ao anatin'ny code de la route amin'ny fomba ampianarana iasy ampahalalana ny olona hoe azahoana fifamovozana mirindra tsy andaniana fotoana ary herindoza. Dia na ao an-tokantrano ianao zany na eny amin'ny arabe dia tokony hanana an'izay code de la route izay zany azo tsikatsika resahana tokoa hoe code de la vie mihitsy ny code de la route. Tsy mandany fotoana sy herindoza araka ny voalazan'ity mpampianatra iray ity. Momba manaja izany ve isika? Toa mbola maro ireo fiara izay mijanona eny amin'ny sisin-dalana rehetra eny. Io ihany koa ny parking réservé raha fahazon-dalana fijeronana fiara iray na roa no azon'ilay mampiasa azy dia fiara dimy na enina no ataony eo. Mame ohatra fotsiny zao amin'ny mpampiasa fiara rehetrarehetra na ny mpampiasa moto dia tsy voatra zao zany resaka parking izany. Zavatra tena voagaga ny lalàna mihitsy hoe zany hoe fametrahana tômôbila ambonin'ny trottoara satria ireny any misarika aloza ny olona tokony andeha amin'ilay sisin-dalana ilay trottoara indray no lasa midina mankany amin'ny arabe ka mety voapoaka ny moto tampoka na voapoaka ny tômôbila dia mahita loza foana ny mpamily fiara amin'izay fotoana izay satria accident corporel ilay izy. Tsy voasoroka zany ny loza amin'ny ankapobeany satria tsy dia voahaja loatra na dia mianatra aty aminay ka ny olona tsy voahaja loatra tsy haina noho ny amin'ny fatereny lalana na ifatoisan'ny tafapezamina tsy voahaja ny lalàna famovozana. Manentana izay ny olon-drehetra mba
nartiano permis de conduire mbo yezaka na en MacBook na itiri am fomba getageta fa misy teknolojia ni momba ny lalana famovozana afa ny olona getageta zany miaina dieny melona dia mbola tsy manana permis de conduire izy mampiasa ny lalana io mba azahoana ilay tanjona hoe mahazo famovozana magintra irindoza tsy andaniana fotoana indrindraindrindra tsisy ny fifana fotoana amin'ny samby famezivezy ho an'ny mpianatra kosandray any dia mba manafatra ihany zay hoe nobiazina ianareo nampianarina amin'ny lalàn'ny famovozana io tsy dia tsara la ohatra hoe nangalana an'ilay permis fotsiny ilay izy fa fahaiza miaino ny anarana io dia tokony ho ampiarina amin'ny andavanandrom-piainana rehetra izay nga maniafatra lehibe fa be da be ny olona rehefa azo ny permis dia ataony ihany kopaosy fotsiny Atreto ny fandaharantsika tamin'ity anio ity, isao ka anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany, isao na matera atao mpanohana ny fandaharana, Cléa Tendance de Farine, nampiakanjon'ny tenako, Sophie Rabetokotana no atao volo sy ny tarehy, mamey fotoananao ary amin'ny herinany toy izao indray, veloma toko. Materoto Ankorondrano, route des hydrocarbures, téléphone 22 233 39. Materoto Tamatave, impasse Mazave, téléphone 53 306 96. Nos techniciens voient ce que vous ne pouvez pas voir. Materoto vous a présenté Fan de moto.